Lasao! XXL. Manolotra anao ny vavao. Sotro mampatanjaka vokarin'ny orinasa Star. Mba ho fafinarita Ny fampalalam-baovao ho arahinao miaraka amin'ny La vache qui rit, ho finaritra ny tontolo andronao. VTI, manolotra anao ny fampalalam-baovao. La 4G Batelma vous présente Ny vavao. Labelcom, Labelcom, la référence en impression numérique, manolotra anao ny vavao. Labelcom, la référence en impression numérique. Blue Line TV safidy tsara indrindra manolotra anao. Ny fampalalam-baovao. Professionnels du bâtiment ou particuliers, pour vos articles de bricolage et de construction, choisissez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs, de nouvelles stations. Jovena, source d'énergie. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Fandaminana efa napetraka sy nampahafantarina mialoha teo amin'ny aina manjery-panjakana no niteraka ny fahatarana mandidina ny 40 minitra nandritra ny fandarana hoe ny avoloha omaly. Isoroana ny fanelingelenana mety iseho nandraisana ny fepetra ony teo anivon'ny CENI. Ny lavin'ny tale nasionalin'ny tranopirentim-pirenena ny filazan'ny kandida Marc Ravalomanana fa nisy taratasy kara-panondro miisa 10 mihetsy no teren'ny ministry ny atitany ho tsy maintsy navoakany. Ny tsipahan'ny prefektura n'Antananarivo renivohitra ihany koa ny filazana fa manao tsindry amin'ny solon-tena-panjakana ny ministra. Ny vahiny tao amin'ny onjapeo miara-manonja tamin'ny titolakandro ety dia Randriatsara Fara talejereraliny analogue teo aloha. Nandiso ny filazan'ny kandida Marc Ravalomanana fa nisy fananan'ny fiangonana FJKM nalain'ny vice-primature miadidin'ny fanajariana ny tany sy ny fitsinjaram-pahefana tamin'ny fotoanan'ny tetezamita. Efa manana kandida filoham-pirenena ho fidinany olom-pirenena amin'izao roa andro mialohan'ny fividanana izao. Ilaina ny fanatanterahana ny olom-pirenena tsirairay avy ny adidiny ny vahoaka ny maso-mandidy izay mariky ny demokrasia. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena fihetsiketsehana extrême droite flamand any Bruxelles. Etsika manohatra ny pacte de Marrakech momba ny fifindramonina. Manodidina ny 5,000 izy ireo no manohitra izany. Ny adidin'ireo avy hatrany. Miaraba tompoko lafinaritra tompoko vavy miaraba manokana ihany koa raha ny amin'ny fatra ireo manaraka ny vaovaon'ny Kolo TV amin'ny alalan'ny DSTV Antsirana sy TNTV Fianaratsoa. Ny anomboantsika ny vaovao amin'ity alina ety dia fandaminana efa napetraka sy nampahafantarina mialoha tamin'ny aina manjery-panjakana no miteraka ny fahatarana manodidina ny 40 minitra nandritry ny fandarana hoe ny avoloha omaly. Isoroana ny fanelingelenana mety iseho moa ny fandraisana izay fepetra izay ony teo anivon'ny CENI Fezoravaly. Olona 5 isaky ny kandida ihany no niferan'ny CENI ho afaka nanaraka ny kandida roa-tonta niatrika ny ady hevitra faharoa ny eo n'Andriamatoa Marc Ravalomanana sy Andriamatoa Andry Rajoelina tao anatin'ny fandaharana hoe ny avoloha narana mivantana tao amin'ny haino manjery-panjakana. Tsy azon'ireo mpanotrina ireo nataony mitabataba sy miorakoraka arak'izay hita tamin'ny ady hevitra voalohany ny eo n'ireo kandida roa-tonta. Tsy azon'ireo kandida natao ihany koa ny nitondra tonta taratasy samihafa. Ny CENI no niantoka ny taratasy fotsy sy penina ho azy ireo. Izay no fanazavana nentiny mpampakateny ny CENI tao amin'ny televiziona nasionaly ny andro mialohany anatanterahana iny ady hevitra iny. Raha ny fandrindrana nambara ny sabotsy tao amin'ny TVM, tsy tokony nanotrona tao amin'ny trano fanodinana ireo mpomba ny kandida. Afaka niditra ihany anefa ireo mpanotrina 5 izay tsy nalaina sary. Ny fanatanterahana ireo fandaminana ireo araka ny fanazavana no niteraka fahatarana manodidina ny 40 minitra tamin'ny fanombohan'ny ady hevitra.
tanjona tamin'ny nametrahana izany fandaminana izany raha ny fanazavany filoha-lefitry ny seny androany ny isiany mangarahara sy isorohana ny fanelingelenana mety hitranga. Fanolavin'ny tale nasionaly ny tranompirity-pirenena ny filazan'ny kandida marika Ravalomanana fa nisy ny taratasy karapanondro miisa 10 mihetsy no teren'ny ministry ny ady tany ho tsy maintsy navoakany. Nitsopahan'ny prefektura n'Antananarivo renivohitra ihany koa ny filazana fa nanao tsindry amin'ny solon-tenina mpanjakana ny ministry fa ny Henri Florian. Mba ajereo raha ty ministry ny intérieur ty fa tena tsy mety nataony tena tsy mety. Fa raha mbola io ny ministre ny intérieur amin'izao fanomanana zao tsy rariny namaky an'ilay conférence de presse vao nataon'ny directeur général ny imprimerie nationale teo dia nilaza koa nihaino tsara mihitsy hoe 10 millions 9 millions 900 000 na 10 millions ny carte d'électeur lasa natao 12 millions dia zao ndray misy carte d'identité nationale 500 000 dia daviny imprimena tena milaza fa misy ny carte d'identité fosika sy le carte d'électeur fosika mandeha any hoany. Tahaka izay no nambaran'ny candidat larina fa 2020 marika Ravalomanana nandritra ny ady hevitra ao Maleriva atao amin'ny televiziona na malagasy no lavin'ny talen'ny trano pirity-pirenena ny filazan'ny marika Ravalomanana fa nisy ny tsindry nataony ministry ny ady tany taminy amoaka karapanondro misa 10 mihetsy. Ny fisian'ny karapanondro-pirenena osika no nitondrany ny fanazavana nandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety omaly fa tsy araka izay andro hita ny candidat larina fa 2020 sy ny peradi aminy izay. Ny imprimerie nationale commande taratasy izany hoe na anteny ary ny tsirairana sy filazana ary fa rehefa tsisy taratasy dia tony tsy misy ny administration hoe écrit c'est l'écrit izany hoe rehefa tsisy soratra dia tsy misy. Fanazavana zay entinentiny imprimerie nationale dia nanazava ny resaka karapanondro hosoka. Misy ny hosoka dia nanazava ity ny marina ity ny diso zao ny alalana ny marina iny karapanondro hosoka. Nanazava koa ny imprimerie nationale hoe misy procédure ny zavatra io. Ny procédure rehefa micommande karapanondro dia ny ministère ny intérieur no micommande aty amin'ny imprimerie nationale dia milivre zahay makany amin'ny intérieur dia mijanona atrehony ny imprimerie nationale. Sahala amin'izay koa ny carte d'électeur. Carte d'électeur ny CENI commande aty amin'ny imprimerie nationale ny livre zahay makany amin'ny CENI. Izany hoe ny imprimerie nationale c'est commande ihany no atao ary misy soratra zany raha fa tsisy bon de commande tsisy leninina tsy misy ny commande zany fa voasoratra ihany ny atao hoe bon de commande atao aminay azo verifena tsara zany ary zay koa tsy mandray resaka mbava manoloana an'izay atao ny sasany. Nanamafy ihany koa ny teo anivon'ny prefektura n'Antananarivo fa tsy mitombona velively ny fitenenana fa misy fanerena ataon'ny ministry ny ati-tany amin'ireo solon-tena mpanjakany eo ambany fiahiany. Ny fahamarinan'izay zany mbola fanontaniana satria resaka politika ve fa préparation psychologique ny après an'io ve zany sa tsy fantatro. Raha tokony hanao pression zany ngamba dia tokony zahako satria teto ane Tanàlamangana no naresy marika Ravalomanana. Tokony zany nanaovany pression raha hoe tena resaka alabatsy hoe anona fa za aloha tsy nahazo an'izany tsy nisy an'izany ary za koa mety tsy mety an'izany raha ohatra ka nisy an'izany. Fa resaka hoe alao adio ny lalao zay vonany ihany eritreretiko zany. Io tsy possible zany raha ministre ny intérieur ny angalabatsy zany tsy possible. Amin'izao fotoana fohy ankatoko ny fifidianana izao fitoniana no takin'ny vahoaka malagasy fa tsy fambolena korontana amin'ny alalan'ny fanelezana tsao sy fanaparitana vaovao tsy marina toy ny fitaraina napetraka ny candidat Ravalomanana marika sy ny mpanohana azy teny amin'ny lampana Amboditsiroditra androany tolakandro. Fa nanomboka oviana ho ny mpanara-baovao no lasa fametrana fitoriana momba ny raharaham-pifidianana ny filoha mpisolo-toerana Vonjamaika Rivo Rakotovao. Izy izay namoaka fanambarana fa nokatra fanadidina ny amin'ny ilay lazaina ho fanambarana nataony tale jeneraly ny trano pirity-pirenena ny amin'ny fanerena azy anota karaha-pifidianana sy karaha-panondro-pirenena osika amin'izao ankatoky ny fifidianana izao. Fanambarana izay nolazainy ny tale jeneraly ny trano pirity-pirenena fa tsy mitombona sy tsy marina. Mitony fampanantenana pôkatsy ataon'ny filoham-pirenena teo aloha marika Ravalomanana momba ny fampananana asan'ny tanora eto Madagasikara raha toka voizina hatrano ny fisintomana ireo mpandraraha amin'ny orinasa eto amintsika. Fangoronan-karena sy fampanjakana ny orinasa manokana moa no misy Yves Richard. Famahanan-dalitra sy fampanantenana pôkatiny vahoaka malagasy hatrany no andikan'ny mpanara-baovao ny vina mpampandrosoana ny candidat marika Ravalomanana mahakasika ny fampananana asan'ny tanora eto Madagasikara. Raha tokany lazany ianao lara-pamena ny fiarovany ireo mpampiasa vola sy mpandraharaha tsy hankanavaka ny tena ny isintonana azy ireo
amorinasa maro sy maharitra ho an'ny tanora nandritra ny ady hevitra ny fanatrehany tamin'ny kandida laharana 7 omaly fangorona karena sy fampanjakana ny orinasany manokana ahafahan'ireo olombitsy akaiky azy mandrombaka sombim-pahefana no nisy hatramin'izay hoy Berzika Jean Omer masy voa amin'ny Madagasikara tamin'izany fotoana. Ny président de république de Dr. Marc Ravalomanana no sady président de république izy zany no tompona orinasa anankiray lehibe teto Madagasikara eto. Ary nisy koa ny fanaovao tam-pahefana izay hita tamin'ny fanamboana karena isan-karazany zany izay tsy mifanaraka navelively amin'ny fanarahana izay misy ao anatin'ny accord de Cotonou. Tsy tamin'ny fotoam-pitondrany fotsiny ihany fomba fanao efa raiky tapisaka ho an'ny Ravalomanana Marc sy ny mpiaradia amin'ny fampanantenana pokat toy izao. Profo mitehaka amin'ny tenda ny filazana no miasa maro ho an'ny tanora mialohan'ny fisokafany ny orinasany manokana tetsy Behoririka ny taona 2022. Raha tsy ahivina, ny veripotsiny ireo tanora marobe lahatra nandritra ny andro maro anatitra ny antota taratasy. Aizarak'izany ny fahavononana navitra marina ny Madagasikara raha toka ny tanora ho avy amin'ny firenena no fahanandalitra toy izao. Heverina ho adala ve ny tanora sy ny vahoaka malagasy ka hitsambiky mikipy iverena ny jadona sy ny fampanantenana pokaty samihafa eto amin'ny firenena. Nanao fanambarana ny sy ny fividianana milamina ao anatin'ny mangarahara ny fivondrona be ny eveka eto Madagasikara sy ny FFKM. Teboka maro ny antefa mivantana amin'ny vahoaka ireo mpisehatra mikarakara ny fividianana ary ireo kandida moa izay fanambarana izay fanadina. Iankina no avy ny firenena anatin'ny 5 taona manaraka ny fividianana ny 27 Desambra ho avy zao. Io no nentin'ny fivondrona be ny eveka nanamafisana ny afatra efa nataon'ny eveka amin'ny Madagasikara ny 22 Novambra lasa teo nandritra ny fanambarany androany. Teboka enina goavana miantefa mivantana amin'ny vahoaka malagasy tsy ankanavaka ireo mpisehatra manomana ny fividianana sy ireo kandida ny votoatin'ny fanambarana. Fantatsika fa adidin'ny olom-pirenena tsirairay ny mifidy. Koa mbola manentana ny rehetra izay afaka manao izany mba handray anjara mavitrika amin'ny fiodinana faharoa. Miantso ny tompon'andraikitra isan-tsokajiny hanao izay tratry ny ainy mba hampanjaka ny fahamarinana sy ny mangarahara amin'ny fikirakirana ny voka-pifidianana. Miantso anareo mpifaninana amin'izao fifidianana izao sy ireo mpomba azy avy izahay mba hampanjaka ny fihavanana sy ny fifanajana. Iza na iza ho voafidy eo dia izy no folohan'ny vahoaka malagasy rehetra tsy ankanavaka. Ka aoka hijoro mpampiavaka sy ho mpampiombona, ko aoka izay foloha voafidy eo mba hanaja ny teny nomeny. Miandrandra fifidianana ao anatin'ny filaminana sy miantso ny rehetra amin'ny mpanjaka izany. Izay ihany koa raha fihezana ny votoatin'ny fanambarana navoaka ny FFKM na ny fiombonan'ny fiangonana kristianina eto Madagasikara. Eo ihany koa ny fiantsonan'ny mpiray-tanindrazana mananjo hifidy sy voasoratra ao anatin'ny lisam-pifidianana anatanteraka ny adidiny. Voalaza tao anatin'ity fanambarana ity fa endrika fijoroano vavolombelona amin'ny fandraisana ny tanana ny raharaham-pirenena ny fanehoana ny safidy amin'ny alalan'ny fifidianana. Etsy ankilany manoloana ny fiantsina ady sy ny fandrangitana izay hita ao amin'ny tambazotra sosialy. Miantso ny kandida roa ny FFKM mba hijanona ho modely fa tsy hitarika amin'ny fifandrafiana. Namarana ny FFKM ity fanambarana ity ny fitaomana ny olom-pirenena rehetra hitondra mbavaka ny firenena manoloana izao kion-dalana lehibe hoatrehiny firenena izao. Fa tontolon'ny fampelezan-kevitra dia nafanany fandraisendriadra ho fandanina ny kandida laharana 17 Andrajoelina izay nataon'ireo zokiolona any Fandriana tao anatin'ny faradoboky ny fampelezan-kevitra tamin'ity androany ity tany antoerana mampiona rakotoarasa. Mafana fotateraka amin'ny fanohanana ny kandida Andry Rajoelina ireo zokiolona any Fandriana no ny fatsapan'izy ireo ny fahavononana ananany ity kandida ity. Nambaran'izy ireo tao anatin'ny faradoboky ny fampelezan-kevitra fa ny kandida laharana 17 ihany no vahaolana amin'ny fanavotana ny firenena no izy fantatra amin'ny fitiavan-tanindrazana ho hiatrany ity solombavam-bahoaka voafidy tany antoerana ity. Zany tena hoe tia tanindrazana matoana sahinjo ary tena niaina izany fitiavan-tanindrazana izany. Ho an'ny tanindrazana voakely izy dia efa fantany izany fitiavan-tanindrazana izany
dia fantatsika amin'izay sa izy mihitsy no andeha hivarotra tanindrazana zany na inona famosorapotaka na inona filazana lainga fotsiny zany hoe hivarotra tanindrazana tena hoe hiainantsika zany fitsinjaram-pahefana tena izy fitsinjaram-pitondrana tena izy ary ny volam-panjakana dia tsy hitazomina ao amin'ny présidensy ao fa tena hoe hamparitaka agnafaritra rehetra ny kiaramany ary dia efa nolazainy tamin'ny débat voalohany hoe ary tsara ndraiky aramo zany aho manana ny orinasa. Raha tsy ahivina efa betsaka ho iatrany ireto zokiolona ny zavabita ny kandida Andry Rajoelina fony izy nitondra tamin'ny fotoan'ny tetezamita. Azo antoka araka izany ho iatrany ny fanazavana azo ny ampandrosoany ny Madagasikara amin'ny fotoana hitantanany ny firenena. Samy nahitana hetsika avokoa ireo IRG sy ny fikambanana maro izay manohana ny kandida Andry Rajoelina tamin'ity androany ity na teto an-drenivohitra izany na tany amin'ny ireo faritra maro faratoboka amin'ny izao ankatoko ny fifidianana izao mampiona Rakodarso. Andro farany amin'ny fampelezan-kevitra samy nanao hetsika teny amin'ny toerana iadidiny avokoa ireo ankolafin'olona sy antoko politika manohana ny kandida Andry Rajoelina raha toa ka omaly ny faradoboka niarahan'izy ireo nanao diabe namakivaky ny tanàna niaraka tamin'ny Andry Rajoelina ho an'ny teto an-drenivohitra. Isan'izany ireo mpikambana avy ao amin'ny antoko politika malagasy miara-miainga nanao hetsika fanentanana manokana teny anivo ny firaisana fahatelo. Androany amin'ity andro faran'ny fampelezan-kevitra ity dia mitety izahay antoko malagasy miara-miainga amin'ny firaisana fahatelo mitety amin'ny faritra Iva eto Antananarivo eto amin'ny firaisana fahatelo manentana ny mponina andeha hifidy amin'ny fa-sivy-ambinifolo ho avy izao amin'ny andro fifidianana fidiana faharoa satria tsapa tsy hita fa tsy araka ny tokony ho izy ny tapa-avitriany ary ny tsapanay tamin'izay fanerasera tamin'ny mponina tety dia noho ny tsy fahazoany zareo kara-pifidianana no tonga anazy tsy mifidy tamin'ny fidiana voalohany ka tonga izahay nanentana hoe tsy voatery manana kara-pifidiana raha ohatra ka misoratra amin'ny atolisitra fa kara-panondro fotsiny fa ampy entina adatsaram-bato fifidianana ny Andry Rajoelina teny amin'ny firaisana fahatelo. Namory vahoaka ihany koa ireo IRD avy amin'ny boriboritany samihafa teto an-drenivohitra ohatra amin'izany ny teny anivo ny boriboritany fahadimy sy ny boriboritany faharoa. Teo ihany koa ny fanentanana ny mpiara-monina andeha hifidy fa indrindra hifidy ny kandida larana fahatelo ambin'ny folo. Zay mameko fa efa resy larana ny ankamaroan'olona bezany tamin'ny misy fokotany maromaro ireo ampifehan'ny deuxième arrondissement izay manohana tsisy fepetra ary mbola manamafy hatrany ny fanohanana ny président Andry Rajoelina hatramin'ny farany izany izay dia président Andry Rajoelina tanteraka dia mbola mampanantena izahay satria raha teo amin'ny deuxième arrondissement dia anisan'ny voalohany zany deuxième arrondissement zany tamin'ny fifidianana teo fa mbola mampanantena ny andriamatoandry ny Andry Rajoelina izahay fa hanao 9,900 ny deuxième arrondissement dia mampianatra ny olona na ny mpandalo ety amin'ny arabe aza izahay mampianatra ny olona aneho ny safidiny izany hoe mampianatra mameno an'ilay bulletin unique izahay dia mampianatra ihany koa izahay ny fifomba fitondran-tena manoloana an'ireny olona azo lazaina hoe mpifaninana sy mpifanandrina amin'ny tena ireny mba tsy hamalo ny fiantsina ary indrindra mitaona sy manentana ny olona mba ho tonga marobe amin'ny fotoana ny fanisam-bato. Ankoatra izay tazana nanao rodombe ireo fikambanan'ny mpandraharaha izay resy lahatra amin'ny fanohanana ny kandida Andry Rajoelina. Ny tanjona moa zany dia entinay andresena lahatra faraparany anireo mety mbola misalasala fa ho anay zany izay dia efa resy lahatra fa andriamatoa Andry Rajoelina ny vahaolana ary hitantsika tamin'ireny ataontsika hoe fifanandrinana tamin'ny mpifanandrina tamin'ny omaly fa manana viny izy matipaika tsara rafitra azo tanterahana mitsinjo ny ataontsika hoe sarangan'olona rehetra ary ny vahoaka tsy vaky volo malagasy tsy vaky volo dia voakasika amin'izany programa anazy zany avokoa. Nanambarany avy ao amin'ny antoko VHT fa tsy tokony homena ny kandida liam-pahefana fotsiny ihany ny safidin'ny vahoaka malagasy fa mendrika ho an'ny kandida sananao velirano amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Fantatsika tsara fa olona liam-pahefana ny kandida anankiray izay mifaninana amin'ny kandida Andry Rajoelina. Jerentsika tsara fotsiny fa
avy filohan'ny repoblika ave dia andeha anao filoha mpanolotsaina manokany ny be ny tanàna an'Antananarivo fa efany zany iazakazaka iarairotra isika amin'ny fahasivy volana desambra ho avy zao aneo ny isafiditsika ary isafidy ny kandida Andry Nirina Rajoelina. Tsy ny teto andrenivohitra ihany anefa fa saika manerana Madagasikara ny fanambarahana, fanohanana sy ny hetsika fanentanana fifidianana ny kandida larana 70 Andry Rajoelina izay. Isan'izany ny vahoaka mivondrona ao amin'ny fikambanana vondron'olona sarotiny any Mananjary. Ny nanosika anay anoana ny filoha Andry Rajoelina dia maresy lahatra anay tanteraka ny UM zay nivelabelariny ao anatin'ny fototra mety hitondrana ny fampandrosoana ny Madagasikara. Fatahorin'ny famombiazana ny carnaval izay nitotosain'ny candidat larina 70 Andry Rajoelina teto Antananarivo omaly. Nanao copie-coller na contrôle V ny candidat larina 5 tamin'ity androany ity saingy izao arahantsika ao anatin'ity sary tsy akiteniteny ity nandraisan'ny ponina Antananarivo azy aroary. Izay ny amin'ny fa tonga eto amin'ny pejiny dokavarotra isika ao aorianan'izay natatsika amin'izao roa andro mialohan'ny fifidianana izao masomandidy amin'ny alalan'izay fifidianana izay ny vahoaka malagasy rehefa avy eo ary. Iain'ny finaritra ny fotoana mampihetsi-po. Mandritra ny fety, araroto ireo fianambidin'ny smartphone vaovao Alcatel One sy Alcatel U3 miampy bonus sy cadeau. Eny amin'ny toeram-pivarotana Orange zany ny fotoana hatramin'ny 13 janoary. Orange. La route ne sera plus jamais la même avec Jovena. Vivez de nouvelles expériences. Faites confiance à la qualité de nos carburants premium et à la sécurité de nos cartes de paiement Énergie Plus. Profitez de nos grands espaces de stationnement et de tous les services dont vous auriez besoin. Venez découvrir nos nouvelles boutiques. Faites-vous plaisir avec une pause bien méritée dans nos points chauds. Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs, de nouvelles stations. Jovena, source d'énergie. Singa ampiasaina amin'ny fampitomboana vokatra amin'ny fambolena ny zezika simika sy ny fanafody famonoana bibikely. Manimba ny nofotany sy mandoto ny rano any ambanin'ny tany anefa ny fampiasana zezika simika. Manimba ny nofotany ihany koa ny fampiasana fanafody famonoana bibikely ary atahorana hanimba ireo karazam-biby sy zava-maniry hafa raha tsy voafehy. Mety hitarika aretina toy ny homamiadana ho an'ny olombelona amin'ny alalan'ireo sakafo misy ireo singa simika. Manimba ny nofotany ny fampiasana zezika simika sy ny fampiasana fanafody famonoana bibikely. Andao ampiasan'ny fitantanana ny nofotany ho lofain-jafy. Stylo Bic Cristal. Hitanao eny amin'ny mpivarotra rehetra na any am-piasana na any am-pianarana. Naiza ny ampiasanao azy, azo antokatrano. Mateza ary tsy mora simba. Stylo Bic Cristal, maharitra. Waouh, c'est vraiment la fête avec Blue Line. Vous voulez la télé de Blue Line pour les fêtes? Le décodeur est à 0 AGH avec toutes les chaînes. Vous êtes déjà client Blue Line TV? Réabonnez-vous maintenant et profitez de toutes les chaînes pendant les fêtes pour seulement 40 000 AGH. Et c'est pas fini. Si vous voulez aussi la connexion 4G illimitée, Blue Line vous offre la box 4G
à 0 ariary. Alors, profitez-en maintenant jusqu'au 15 janvier et vivez des fêtes inoubliables avec Blue Line. VTI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, vérandas, ainsi que vente de vitres et tôles, vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. Profitez d'une remise de 10% sur les menuiseries en aluminium et volets roulants du 12 au 31 décembre. Et rendez-vous chez VTI à environ 150 mètres de Galanat à la Tamate. VTI, prêt à vous servir. Love Chocolate. Dans mon quotidien, j'ai besoin d'Internet en permanence. Pour mes recherches, mes mails, pour être à la page des actualités, mais aussi pour communiquer avec mes amis. Et après une longue journée de travail, quoi de mieux que de se détendre devant la télé à regarder ma série préférée, tant qu'elle n'est pas occupée par le match de foot de mon mari ou les dessins animés de mes enfants. Tout ça grâce à Blue Line. Profitez de la box 4G Blue Line connexion illimitée et le décodeur Blue Line TV avec toutes les chaînes à partir de 169 000 arrières par mois. Misava bovondray ao anatin'ireo lavashkiri ankavizinao. Ny lavashkiri vaovao izay efa be calcium azy vitamine. Amin'izao fotoana izao dia mbola miampy fer indray. Ilain'ny ankizy amin'ny fampiasana vatana sy saina eny fanany lehibe ihany koa ary. Matsiro sy mampazoto homana foana mba ho fafinareta amin'ny mpianakavy. Lavashkiri ho finaritra ny tontolo andronao. Nous avons besoin des sols tous les jours. Les sols produisent, stockent les éléments de la vie. Et pourtant, nous les polluons par les déchets industriels tels que les papiers, plastiques, ferrailles, batteries diverses. La pollution rend les sols arides et cause des maladies pour les hommes. Les déchets industriels ont des impacts négatifs graves sur le sol. Optons pour une gestion durable des sols. ACO mitanjakao zava-pisotro mampatanjaka vokarin'ny orinasa Star. Waouh, c'est vraiment la fête avec Blue Line. Vous voulez la télé de Blue Line pour les fêtes? Le décodeur est à 0 ariary avec toutes les chaînes. Vous êtes déjà client Blue Line TV? Réabonnez-vous maintenant et profitez de toutes les chaînes pendant les fêtes pour seulement 40 000 ariary. Et c'est pas fini. Si vous voulez aussi la connexion 4G illimitée, Blue Line vous offre la box 4G à 0 ariary. Alors, profitez-en maintenant jusqu'au 15 janvier et vivez des fêtes inoubliables avec Blue Line. Venety amin'ny fampalalam-baovao isika fananoisantsika ny vaovao amin'ny ity alina ity dia efa manana ny candidat filoham-pirenena hofidiny ny olo-pirenena amin'izao roa andro mialohan'ny fividianana izao. Ilaina ny fanatanterahany olo-pirenena tsirairay avy ny adidiny ny vahoaka ny maso-mandidy mariky ny demokrasia Iona Saina. Anio no andro farany ahafahan'ireo candidat ho filoham-pirenena sy ny pomba azy mandresy lahatra ny vahoaka hifidy azy ireo. Ho an'ny olo-pirenena sendra ny mpanao gazety efa manana ny candidat arotsaka ny andro ny 7 Desambra izy ireo. Ho anazy zany resaka fotoana nanaovana an'ireo fampielezan-kevitra hitako hoe tsy ampy satria ho an'le iny ny projet de société an'le candidat tokony hita amin'ny atsipiriany ny tena votoatiny ahafantarana hoe zao ny tena any anatiny ahafahana tena mandresy lahatra an'le vahoaka. Dia ho anahy dia efa manana candidat hofidiko zany aloha na izany na tsy zany. Efa manana safidika. Avy mifidy zariana ny zoanao fa
azan'ny safidin'olona zany no ananovana fa ny anao koa mba ao anatin'izay tokony safidy izay nyraisin'ny olona. Misy aloha fa velao antsika no ilaza manino hiteony izay vokany efa magnana aloha sarotra raha ohatra hoe tsy anana satria anao olombelona mahafantatra hoe inona ny hafarana olona hitondra antsika hatramin'ny ho avintsika inge izay olona hipetraka eo. Ahafany izay ho filoham-pirenena safidiany vahoaka hiasa sy hampandroso ny firenena ny fananana tapavitrihana ambony amin'ny andro ny fifidianana hoy ny fiarahamonim-pirenena. Zava-dehibe loatra ny fiakaran'ny tapavitrina satria io no hitsarana hoe tena nandray anjara mavitrika tokoa ny tompo-teny farany na ny vahoaka izay tena hoe maso mandidy amin'ny fifidianana. Ka raha toka hoe latsaka ambany ambany mandeha mifidy dia lasa ohatrany hoe tsy dia mety amin'ny tany demokratika manaja ny zolombelona zany ataontsika hoe afitsiana amanteraka ny fifidianana zany ka dia natony natao andro tsy hiasana ny andro ny 20 Desambra taona 2021 dia izay mazava-dehibe loatra ny fifidianana izay. Manentana ny olom-pirenena anefa ny adidiny ny andro ny 20 Desambra izao ny fiarahamonim-pirenena fa ihany koa anara-maso ny zotram-pifidianana isoroana no mety ho fanodikodiana ny safidim-bahoaka. Raha mpitso ratsaivina no iroso amin'ny fahanginana ara-pifidianana na ny silence électoral. Tsy azo atao intsony ny maneho hevitra ambava, antsoratra, antsary miendrika fampilezakevitra. Tsy azo atao ihany koa manomboka amin'ny 12 ratoandro ny mivarotra sy mitsinjara zava-pisotro mahamamo. Fa ny vahiny tao amin'ny onjam-peo miara-manonja tamin'ity tolakandro ity der Randria Tsarafara tare generalin'ny analogue teo aloha nandiso ny filazan'ny candidat Marc Ravalomanana fa nisy ny fananan'ny fiangonana FJKM nalain'ny vice-primature miadidy ny fanajariana an-tany sy ny fitsinjaram-pahefana tamin'ny fotoanan'ny tetezamity Rarsona Yandry. Tsy marina ny filazan'ny candidat Ravalomanana Marc nandritra ny adievitra nalefa tao amin'ny enamanjerim-bahoaka ho Malelahady izay laza fa nisy fananany fiangonana FJKM nalain'ny vice-primature ny adidy ny fanajariana an-tany sy ny fitsinjaram-pahefana tamin'ny fotoanany tetezamita hoy Randria Tsarafara der tale général ny analogue na ny agence nationale d'appui au logement et à l'habitat nandritra ny fotoanany tetezamita zany fanazavany tao amin'ny onjam-peo miara-manonja. Siège satria lasa siège ny analogue izy io taty aoriana satria raha ny tantarany dia io Coroa taloha tamin'ny 2007 izy io Coroa dia rehefa natao dissolution ny société Coroa dia nomena ny fanjakana io faritra io. Rehefa nomena ny fanjakana io tamin'ny 2007 zany fatalo tsara fa tena tao anatin'ny heriny mihitsy le olona nresahako teo aloha iny dia nanaovany acte de vente un franc symbolique tamin'ny FJKM io toerana io. Nzatra nolazainy tamin'izany fotoana zany dia hoe anaovana infrastructure communication. Rehefa tena zoina nefa io fanaraham-barotra nataon'io dia nolazainy tamin'ny FJKM satria dia namidy tamin'ny zanaky rangahy io zany ilay fananan'ny LMS. Misy an'le propriété Artley io zay propriété an'ny LMS zay vakoka io ho an'ny fiangonana FJKM dia namidy 168 millions ariary eo tamin'ny zanaky candidat Marc Ravalomanana le toerana Artley ty moa dia le faravohatra ty le toerany ty dia le eny faravohatra. Contrepartie an'io namezana ny zanan'io an'io trano dia ozy izy tamin'ny FJKM omeko anareo le tranony Coroa tery ambany tery ery ambany ery andrefa nambojanahary ery izy io zany. Manazava ny antony namerenana tamin'ny fanjakana io tany sy trano eny Akadam-bahoaka nataony Ravalomanana Marc takalo ny trano eny faravohatra izay vakoka ny faharoanjato taona nidiran'ny finoana protestanta teto Madagasikara ny tale général teo alohany analogue. FJKM rehefa rehefa nahazo an'io toerana io fa nanao contrat de bail commercial izy tamina tranombarotra anankiray dia izay tranombarotra izay zany ny tao amin'ny toerana io. Io contrat de bail io mariako fa tsy natao ara-panjakana izy rehefa tonga teo ny tetezamita tamin'ny 2012 dia nahita fa
misy tsy fanarahan-dalàna be da be tao anatin'ny occupation an'io toeran'io a ny ao anatin'ny lalàna manko amikasika amin'ny resaka propriété sy ny domaine privé de l'état reny a rehefa ohatra lisika mena olona ka raha tsy am'le destination izay nanomezana azy nanaovan'le olona azy a azo ny fanjakana tsoahana le izy zay ny ray ny faharoa manarak'izay a rehefa ihany koa io toerany ireny ka tsy nampiasaina tam'le zavatra voalaza na tsy nanaovana zavatra zay nieritreretina hoe ataotao mandritry ny 5 taona koa dia azo ny fanjakana alaina le toerana ary fatelo farany moa ho an'izay olona bénéficie an'ireny domaine privé de l'état reny tsy azo amidy tsy azo cédena amina olona hafa de rehefa nahita an'io zany ny fanjakana tetezamita ny vice primature ny aménagement du territoire dia nanoratra tamin'ny FJKM ary diso tanteraka le hoe nakakeriny mariako kely manko fa le maly le hoe nakakeriny ny fananan'ny FJKM fa ny procédure tamin'io a dia nanoratra tamin'ny FJKM ary ny teny tamin'ny FJKM hoe manana droit de recours ianareo nalefa zany zay a taratasy zay rehefa nalefa zay taratasy zay a satria rariny ihany koa izy raha miaro tena ao anatin'le izy raha ohatra ka misy fiarovan-tena azo natao a dia ny zavatra tsapa dia natao avy any amin'ny MATD a io notification an'ny FJKM io a fa tsy nisy suitiny verina amin'ny fanjakana tanteraka io tany io rehefa miverina amin'ny fanjakana tanteraka io tany io a ny analogue moa fantatritsika fa ny analogue a no établissement public administratif zay ny confien'ny président Andry Rajoelina sy ny MATD nanao ny trano mora rehetra raha Madagasikara tsangany io agence io a dia napetraka tao io agence io zany a ary efa voafindra tanteraka amin'io analogue io a io toeran'io tany-tranom-panjakana natao takalon'ny trano izay vakoka fananany FJKM lasa ny zanakalahy ny Ravalomanana Mark izay filoham-pirenena no filoha lefitry ny FJKM tamin'izany fotoana izany ny Osone Rana ny kadam-bahoaka izay sahan'ny kandida laharana fa 520 omaly no laza fa nalaina ny keriny tamin'ny FJKM filazana izay miendrika fanelezana tsao sy lainga ao anatin'ny fampelezan-kevitra izay tsy mendrika velively ny olona mirotsaka ho filoham-pirenena. Lafa mavao hafa kosa indray dia mirehireny kandida laharana fa 520 omaly nandritra ny ady hevitra tao amin'ny TVM fa voafehany tanteraka ny fifehezana ny sandam-bola sy ny fiakaran'ny vidim-pianana tsy izany anefa ny zava-misy marina nandritra ny 5 taona ny tondrany miakatra 320 amby zato faingo 470 isanjato ny sandan'ny vola euro ary niakatra 100 isanjato ny vidiny 1 kilao amin'ny vary fanadiny Rarsona Yandry. Raha ny filazan'ny kandida Ravalomanana omaly dia ny fifehezana sandam-bola ihany ary fampiakarana ny valeurany ariary amin'ny alalan'ny fifehezana ny cours d'échange no ahafahana manamary toerana ny sandam-bola ariary. Raha teorika dia azo ekeny zany fa saingy magaga dia tsy nampiaran'izany teoria izany tamin'izy teo amin'ny fitondrana. Raha hojerena fotsiny ny fiam-potoanan'ny asamy voalohany izany hoe ny mandat voalohany izay nisy azy dia ny volana Mai 2 ka hatramin'ny volana Desambra 4 Porofin'izany reto misy tarehimarika vitsivitsy entina ilazana fa tsy nandeha tamin'izay laona ny fitantanana Ravalomanana Marka ny firenena ka natonga ny fahasarana ny firenena mandraka ankehitriny. Volana Mai 2 200 sy arivo ariary ny euro iray. Ny volana Desambra 4 tafakatra 520 sy 700 ariary ny euro iray. Izany hoe tafiakatra 320 fangena amin'ny 100% ny devaluation volatsika miohatra amin'ny euro iray tao anatin'ny 5 taona voalohany nitondrany Ravalomanana. Tsy azo lazaina mihitsy fa nitsono zany satria Madagasikara dia miaina ao anatin'ny fanafarana entana fa mbola tsy afaka mivelona amin'ny aveto antoerana fotsiny ihany. Raha heverina izany ka ny kandida Ravalomanana no tonga amin'ny fitondrana dia raha ohatra ka 4,000 ariary ny ray euro ankehitriny dia mety tafiakatra hatrany amin'ny 4,720 ariary ny ray euro afaka 5 taona amin'ny taona 420 sy 2,000. Voafehy kosa
ny vidinany sandam-bola ray tao anatin'ny 9 taona 9 volana ny siny teteza mita satria 2,9 ny vidinan'izany sandam-bola izany. Tsy nisy ny fanampiana ara-bola avy any ivelany izany raha toa ka tafiakatra tamin'io 3,9 faingena amin'ny 30 io tamin'ny mandat voalohany Ravalomanana. Eo amin'ny vidin'ny vary kosa indray, ny volana me 2,4 $900 ny kilao an'ny vary. Volana Desambra 4,4 tafiakatra $10 izany. Raha ireo vidim-bary ireo no jerena dia niakatra 100 izany tao anatin'ny 5 taona. Ny orinasa manoka amin'ny filoha Ravalomanana mazava ho azy no azo tombony tamin'izany. Raha iverina ihany koa fa ho lany ho filohan'ny pirenena ny kandida marika Ravalomanana dia mety ho tafiakatra hatrany amin'ny $20 ny kilao amin'ny vary afaka 5 taona, izany hoe amin'ny taona 2024. Voafehy tanteraka nefa ny fiakaran'ny vidim-bary tao anatin'ny 9 taona 9 volana ny sin'ny fiteteza mita. Na dia tsy nisy aza ny fahafahana nanao foto-drafitrasa na mpitombo ny velarana tamin'ny fambolena teto Madagasikara satria raha 7,9 ny kilao tamin'ny volana me 7,2 dia 3,9 izany ny volana Desambra 13,2. Reo amin'ny vidin'ny solika indray kosa no asiana resaka. Tamin'ny volana me 2,2 ny lasantsy dia $10 ny litatra, ary ny gazoaly kosa dia $5,900 ny litatra. Ny volana Desambra 4,2 tafiakatra hatrany amin'ny $4,700 ny litatry ny lasantsy ary tafiakatra $7,700 ny litatry ny gazoaly. Ny essence nandritra mandat voalohany nitondrany Ravalomanana tamin'izany taona 2024 izany dia tafiakatra hatrany amin'ny $420 ny fitombony ary ny gazoaly dia tafiakatra hatrany amin'ny $2,900 faingo $2,900 ny fisondrona. Ekena fa nisy ny krizy mondiale fa io fiakarana io kosa dia mampiseho ny fifehezan'ny toe-karena sy ny tsy fitsinjova amin'ny vahoaka malagasy. Raha ampitaina amin'ny fiakarana tamin'ny Frantsa, ohatra, ny fiakaran'ny solika tamin'izany taona 2024 izany dia $2,900 ny fiakaran'ny lasantsy ary $4,500 ny fiakaran'ny gazoaly tany Frantsa tany tao anelanelan'io taona 2024 sy ny Desambra 4,2 io. Nandritry ny teteza mita nefa izay 9 taona 9 volana ihany dia voafehy $400 ny fiakaran'ny lasantsy raha ohatra ka $4,900 zany nandritry ny mandat voalohany Ravalomanana. Ny gazoaly kosa dia voafehy $300 ny fiakarana raha toka tafiakatra $2,900 faingo $2,900 zany tamin'ny mandat voalohany kandida Ravalomanana marika tamin'ny taona 2024 ka hatramin'ny Desambra 4,2. Ireo tarehimarika ireo no anehoana fa resaka sy fampanantenana pokaty avokoa no nambara ny kandida lalana 5,20 fa voafehany sy kapoka ka ny lafiny ara-toe-karena eto Madagasikara. Fa eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena dia fihetsiketsihan'ny extrême droite flamand any Bruxelles etsika manohatra ny pacte de Marrakech momba ny fifindramonina manodidina ny 5,000 izy ireo no manohitra izany fanadina. Manoloan'ny biraon'ny Commission européenne nanatanterahan'ny extrême droite flamand ny hetsika izy ireo izay manohitra ny fanaovan'ny soniana ataon'ny Belgique ny pacte de Marrakech, pacte izay natolotry ny ONU manome tombony ireo fifanarahana momba ny fifindramonina. Tsy mitombona raha ny filazan'ireto mpanao fihetsiketsehana ireto ny safidin'ny gouvernemanta. Raha ny fahazavan'ny mpanohana ny groupe extrême droite Shield, tsy ara-demokratika no nanapahany io fanapahan-kevitra io. Ampahany vitsy tamin'ireo mpikama eo anivon'ny gouvernemanta no nanao sonia izany. Tsy nahazo alalana ity fihetsiketsehana ity saingy nomeny filan-kevitra ambony alalana tamin'ny ora farany. Tsy nisy ny fifandonana teo amin'ny mpitandro ny filaminana tsy ireo mpanao fihetsiketsehana na teo aza ny fikasan'ireto farany hiditra keriny tao amin'ny biraon'ny Commission européenne. Olona 10 kosa nefa no voasambotra. Etsy ankilany nisy ihany koa anefa ireo nanohitra ny fihetsiketsehana ireto extrême droite ireto, izy ireo izay fasciste. Hatreto tsy nisy ihany koa ny fifandonana teo amin'ny samy mpanao fihetsiketsehana. Nametra-pialana ireo minisitra flamand izay tsy mankasitraka ilay fanaovan-tsony.
fametra-pialana izay miseho 10 volana mialoha ny fividiana solombavam-bahoaka ny antoerana. Hatreto izany dia gouvernemanta tsy manana ny maro anisy anivon'ny parlemanta no misy any Bruxelles, Hongrie, Autriche sy Pologne kosa etsy ankilan'izay dia tsy nanaiky nanao sonia an'ity pacte de Marrakech ity. Dia izay namarina vaovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany. Soa fa tsara atao tompoko. Blue Line TV safidy tsara indrindra nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. Labelcom narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Labelcom, la référence en impression numérique. La référence en impression numérique. Batimax vous propose sa gamme de luminaires rustiques en suspension avec applique pour tous les modèles à 70% de remise. Offre valable jusqu'à épuisement du stock. Alors, n'attendez pas. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. La 4G Batelma vous a présenté Ny vaovao. Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs, de nouvelles... Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Jovena, source d'énergie. Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny VTI, prêt à vous servir. Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Lavage Kiri, ho finaritra ny tontolo andronao. Lasso XXL nanolotra ho anao teo ny vaovao. mampatanjaka vokarin'ny orinasa Star.